Ilay bibilava fotsy madirovalo. Tovolahy tsy mino maty i Tsiory raha tsy mandevina. Moramora taminy kokoa ny matoky ireo masony mahita noho izay matoky irony sofiny mandre. Ireharehany mihitsy ilay fitenin-drazana manao hoe milazà ny tsy hita raha te handainga. Gidro avokoa ianareo minomino foana, hoy izy mantsy ireo olona mino ny vazimba sy ny kalanoro. Toranie izy indray mandeha izay raha notantarain'ireo namany azy izany andriana antsoina hoe Iadamalandy izany. Olo-manan-kasina hono izy io ary saro-piaro tamin'ny tanànany, ka rehefa maty izy dia nivadika ho bibilava fotsy ary nonina tao anatin'izany ony antsoina hoe Andranomiditra izany. Mazava ho azy fa rano fady tsy azo jabahana ity farany ary na ny manjono aza dia mahameloka. Tsy nampilefitra ilay Madidoka anefa ireny fampitandremana ireny fa vao mainka aza nampihenjan-katoka azy. Tsy maintsy hitako izany ony izany, hoy izy, ary ilomanosako dia hitondrako trondro avy ianareo. 100 ny kilao ho an'izay hividy. Nofaranany tamin'ny hanihany fanamaivanana ny teniny. Andro vitsivitsy taty aoriana, rehefa avy nanontany sy nila hevitra tamin'ny manodidina dia tojo ony ray mangingina voahodidina toerana malalaka sy tsara rivotra izy ka niloa-bava hoe, Toerana kanto toy itony ve rangahy dia tsy mba hisarihana mpizaha tany? Taitra kely i Tsiory raha nahare bitsika hoe, Mialà ianao eto amin'ity toerana ity. Folo ny masony nitady izay vava nivoahan'izany teny izany kanefa tsy nahita olona izy. Dia namaly tamin'ny teny avo ny tovolahy hoe, Rehefa tsy hampiseho tarehy koa dia mangina e! Navoakan'i Tsiory ny fintana, natsipy ny kankana dia nitombina teo amin'ilay fiketrahana izy niandry izay trondro tamy. Nandeha teny minitra sy ny ora ka nolazoin'ny torimasony hanao lahy. Tsy hitany akory ilay rano nanjary mainty toy ny solika. Indro nisy bibilava fotsy ranoray nitrembona moramora avy tao anatin'ilay rano mainty. Tsy misy mahalala izay karazan'ity biby ity fa vaventy noho ny lohan'omby ny lohany, toy ny vatana montana ny velaran'ny tendany. Tsy hay norefesina ny halavany ary tsy mbola nisy nahita azy nitsotra tanteraka. Na nisy ihany ireo nahita saingy tsy afa-nilaza noho ny antony maro samihafa. Rivotra mangatsiaka toa fanala mamihina no nanaitra an'i Tsiory. Nila hijanona ny fony raha nahita ireto maso roa lalina sy maranitra fijery. Nanadinoin'ny ratsambatany ilay lela be mikipilipily. Rangahy tompon-tanàna sendra nandalo no taitra raha nahare feon'olona nihika ary niridana namonjy ilay ony. Fantany avy hatrany fa nahazo haza i Adamalandy raha nahita ilay fiketrahana teny amin'ny torapasika izy. Tazany koa ilay fintana nitsingevana teny ambonin'ilay rano mainty. Indrisy, tara loatra vao tonga ny mpamonjy voina. Tena misy tokoa ny olona tsy laitra anarina ka maty ho anatry ny velona. Tsarovy fa ny andrakandrana ihany no mampidi-kizo. Tsy mahafaty antoka velively tompoko ny mandefitra sy mitandrina, eny na dia tsy mino aza ianao. Be ireo zava-misy eto amin'ity tany ity tsy takatry ny saina. Manan-jina izy ireny, koa samia mitandrina.